Yes, man of Naka. Yes, man of Naka. Yes, my brother come from another mother. Yes, my sister come from another mother. Mbola namanao ty ty tany zegny ty fisaoragna maventy zegny ho anao tonga teto niany. Tonga amin'ny raha nanagnako diplôme zegny anao zao ty. Zay zegny koragnantsika niany raha anagnako diplôme ty raha araiky ty. Ah, fitiavagna zegny. Ao a. Tsy le barikadimy igny fa araiky agnatin'ny fo. Safe tsika zao ty zegny ndeha hikoragna fitiavagna atsika, andaniantsika lera mihitsy zegny raha zegny niany zegny. Avy eo atsika niany zegny izy ka hikoragna zegny mety possible tiako fo hiandra ty fa za zegny toujours misy raha ampanga fo amy raha ty. Safe izy volagniko zegny anagnako diplôme eraka ny digny eky zegny raha ty ary tegna milomogno tagnatiny izy tao zegny za ary mbala tegna milomogno agnatin'ny raha io mahatonga anao eto niany zegny tonga aketo andeha zarako fitiavagna koa zegny fa ho an'izay nandratra taloha zegny igny zegny fa tantara igny fa nivadiky ny globe niova ny tantara tandrignesy boky feon-draha mandeha zegny izy io ty zegny ataoko fa mitandregny anao aminazy zegny karaha fa bonne année azonao karaha fa Noël. Aminahy manokana tiako zegny antsika mba mandinidiniky zegny matetiky de ampiharigna amin'ny fiainana. Anao zegny mila mizatra anao mandiniky ino zegny andra tegna tianao, ino andra tegna tianao. Satria amin'ny fotoana anao misy fanaintainana igny zegny, anao zegny mila mi-rattacher amin'ny andra igny zegny anao, ohatry ny naka Noël, ny naka Noël. Noël zegny andro tegna tiako. De karaha ty amizay. Miezaha zegny anao rehefa agnatin'ny fanaintainana mi-sentir amin'ny andra tegna tianao. Mety zegny izy io tamin'ny anao nafaka examen, mety zegny izy io tamin'ny anao nahita vady voalohany, mety zegny izy io tamin'ny anao nagnano mariage, mety zegny izy io samby isany zegny ny olo amizay. Ao a. Fa aminakahy zegny tsy bonne année tsy bonne année le tegna tiako fa Noël zegny. Donc za izy koa fa imaginer Noël andra hasambaragna zegny. Tsika zegny andeha hikoragna fitiavagna antsika eto. Aleo aloha tamboniko amin'ny ninahy zegny le koragna avy eo zegny tiako mba ambelanao ambanao zegny antsika antsika tsisy avandy azonao. Aoka zegny anao mba ho honnête aminao zegny ao a. Anao mba ho honnête na dia tsy saikinao commenter-gna ambany eo izy fa ampijay ampijeva saigninao tsara hoe mba ho honnête aminao zegny anao. Ohatra aminahy manokana volaniko izy koa hikoragna fitiavagna zay zegny antsika kia fo andra fa tsy lany raha koragnina. Ary tegna niaigny tagnatin'ny fangirifiriagna zay zegny. Zay zegny nahatonga za tonga teto amin'ny place misy za jusqu'à jeudi. Ary fa maregny zegny karakôry karakôry ataoko vôlagna izy aminao eto? Maregny hasambaragna zegny, ao a, maregny hasambaragna. Ny hasambaragna tompoko tsy tsy raha angatahagna avy amin'olo, ao a, tsy raha angatahanao avy amin'olo amin'ny olo na o na i olo vadinao io na sipanao io na mamanao na papanao io fa ny hasambaragna tompoko avy agnatiny, avy agnatin'ny aigninao agny io, ao a, à partir anao mi-sentir feno fitiavagna ndraiky milamin-tsaigny, ao a, feno fitiavagna ndraiky milamin-tsaigny, fa io zegny matetiky raha aby io zegny sarotro mameno izy io, ao a, sarotro mameno raha io. Izy koa anao zegny mangala onogno amin'ny fiaignana vahizo ohatry le nandalôvako a, le nandalôvako jusque le niahignako a, ny raha azoko onogno zegny viavy zegny izy koa anao mangala ono amezanao love izy, azonao? Amezanao fitiavagna feno love agnatin'ny fô, vôla ndraiky koa raha ilaiko, azonao? Miezaka anao mitady vôla, kôa tsy manam-potoana zegny anao aminazy io, amezanao vôla koa izy, fôntro vôla amezanao izy, ao izy ke anao koa tiako ilanakahy eo izy, or zegny amin'ny fiainana raha aby zegny tsy ndraikindraiky zegny misy fotoana zegny anao absent hely tsy ndraikindraiky izy, ça fait sarotro volagniko araka ny volagniko tamin'ny taloha zegny sarotro mampi-balance mampi-balance na vôla na fitiavagna, fa izy io zegny raha mila ianaragna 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 fa base-ny jiaby zegny mitsiria avy agnatin'ny fitiavagna zegny, mitsiria avy agnatin'ny fitiavagna, fa matetiky zegny antsika ary zay zegny agnisan'ny antony maro mahatonga olo amin'ny fotoana zao ty zegny. Maro zegny ny mère célibataire tsy mahazaka dose fitiavagna io zegny. Maro ny mère célibataire tsy mahazaka dose fitiavagna. Oh, fa io zegny fitiavagna fanafodin'ny fitiavagna. Ny fitiavagna fanafodin'ny fitiavagna. Amin'ny fotoanantsika zo ty zegny, ankamaroazan'olo zegny fa miezaka mandeha agnenjiky tady vôla. Ah, nakako tady vôla fo azava izy fa tsy miasa alôha vôla, tsy miasa alôha fitiavagna eky. Ampelina andalovako zay. Lalahy io sarotra atao. Efa viavy vahiny io koa fa tsy atokisagna e, mavandivandy. Atsika zegny na atsika lalahy na atsika arô viavy, samy mahita raha koragnina zegny atsika amin'ny fitiavagna io. Ke za zegny mbola magnentana anao hatrany zegny za, ao agnatin'ny fitiavagna misy fahasambarana zegny ao a. Fa tsy voatery amina vôla. Amin'ny fitiavagna misy fahasambarana. Fa tsy voatery amina vôla. Ao a. Tsy sitriko fa raha za manokana zegny, tantarana manokana zegny tamin'ny fotoana za tamin'ny fiainana ty zegny, tegna ataoko fa ho antsika jiaby mahay za zegny le magnodidina za tamin'ny fiarahamonina ty donc fa fotoana zegny tegna azoko hoe sady mahamegnatra no marary. Satria mba mifidy la place misy za zay zegny. Fa imagine anie anao be fitiavana, tegna be fitiavana, tegna be fitiavana. Tsy hay fikoragnana koa izy volaniko aminao zegny. Nata andra minuit anao saigna zegny ataovy zao, ataovy zao. Nata miboaka an-tany andro manintsy asaigna mandeha miseky karaha hely anao mbala miseky foa. Satria anao love marigny. Ary nanomboko tamin'ny fotoana tsy haiko na 2008 izy 2009, za tegna tafiditra zegny tamin'ny hiran'ny Big MG ndraiky Daddy Love. Hira hira Big MG ndraiky Daddy Love tamin'ny fotoana igny zegny hira mikoragna fitiavana. Le magnano ambarazany marigny e, anao koa tegna tia, tiako hazava la vérité. Asa azonao ny hira igny? Tamin'ny fotoana igny zegny za tegna big love marigny ary tegna nilomagno tagnatin'ny fitiavana igny. Ke io zegny io manafolahy zegny ty a, nareo viavy a, io zegny manafolahy e, anao na haneho fitiavana be manakory, tadiava vôla zalahy e, tadiava vôla, tadiava vôla. Ino ma mahatonga za mivolagna raha zay zegny? Na tamin'ilay nandalovako na ilay nitantarain'olo taminahy tamin'ny semaine tselatsela igny, tonga saigny za. Raha zay zegny tsy maintsy raseko amintsika namana. Antony agnasiako anao mitady vôla, mba misy manana choix. Anao manana choix amin'ny fiainana, izy koa anao manam-bola. Tadiava vôla. Kila ketriky mandalo, izy koa fa tsy mangalatra, tsy mamono olo, anao fa mikitreha edy anao. Ataova tous les moyens andeha azahoanao vôla. Za io zegny, za tsy victime fa za agnisan'ny niaritry firifiry tagnatin'ny fitiavana izy. Zay mahatonga za izy na hitantara raha zato fa arivo antsika niany, za tsy lany raha koragna izy ka momba fitiavana. Mba imagine anao volaniko mitondra la place-na. Anao zegny mitondra beranao. Fa fotoana zay zegny izy bera. Anao ndraiky beranao zegny mandeha mitsangatsangana anareo, mandeha ongotry, mandeha vita anareo roe, mitsangatsangana, mangalangala rivotra. Io boka raha tiako raha tamin'ny fahazazana anazy ilay mandeha mangalangala rivotra, mandehandeha, mikoragna. Azonao samby mitantara zavatra tsara amin'ny fiainana anazy zegny. Za ambony be zegny vibration izy koa anao mitsabo raha karaha regny. Ary regny zegny agnisan'ny raha tiam-biavy izy koa anao zegny patron anao mitandregny raha zao ty. Iregny zegny agnisan'ny fahasambarana ho an'ny viavy regny. Ary regny zegny mahatonga agnisan'ny viavy tegna tia za regny. Agnisany. Izy tsy jiaby volaniko fa agnisany. Ho an'izay mitady fitiavagna, zay zalahy agnisan'ny raha tiam-biavy e. Indesigny mandehandeha ongotry mikoragna magnano karaha igny. Mba imagine amizay zegny tamin'ny fotoana izy misy azoko onogno azoko onogno i olo igny. Ya, azoko onogno anao igny, tsy anao mampitaligny raha. Azoko onogno anao igny, na anao le nanana quatre-quatre, i raha bôka fa tsy ndraiky nisy passe taminakahy. Matetiky feky. Za tsy olo ratsy loatra. Hein? Fô vôla tamin'ny fotoana igny tegna mbola boiky maro. Matetiky raha tsy passe aminakahy, anareo za tô viavy tainareo bôka. Azonao? Karaha zegny. Mba imagine zegny anao amy la place zegny, faminao, ravain'olo aminao, ampidirin'olo agnaty quatre-quatre loso. Azonao? Ekeko hoe mankatia za le viavy, fa rehefa nodinihiko fort probable zegny vokatry ny fanagnam-bôla. Mba imagine zegny amy fotoana zay, anao mitsangatsangana miaraka beranao, ravain'olo aminao beranao satria anao tsisy vôla. Imagine tsara raha zay, mipetraka amy place igny anao. Na anao viavy zao ty mipetraka amy place zegny, an? Anao zao ty mitsangatsangana ndraiky maikinao, l'homme tegna tianao, nefa ravain'olo izy noho ny fanagnam-bôla. Marary raha zegny gao. Marary. Nisy tamy toabily, nisy tamy moto. Marary raha zegny. Zegny raha niaretako zegny. Ary zay zegny mahatonga za mivôlagna aminareo hoe tadiava vôla manafo aby. Misy anao manana choix. Fa tsy midika akory ke rehefa manam-bôla anao andeha hamaly zegny. Hamaly raha magnano zegny le nataon'olo. Indraindray bôka tsy zaza araiky navory anagnano zegny. Indraindray koa zegny anao mitandregny zao ty fa avy navory anagnano zegny anao. Fa tsy midika akory ka le amin'ny fotoana anao manam-bôla andeha hamaly raha magnano karaha zegny anao. Izy koa hamaly zegny anao mety possible ho hisy fikorontagnana tany ty. Korontagna ambony ambany ny monde. Fa haleva le feeling volagno. Azonao? Haleva le feeling amle mahatsara izy hoe mba imaginer anao zao ty manam-bôla, manana choix anao. Manana choix anao amin'ny fiainana. Ohatra aminakahy manokana zegny, zegny zegny antony nataovako za manam-bôla. Satria manana safidy za. Manana safidy za amin'ny raha tiako hohanina. Manana safidy za amin'ny lera tiako handriagna. Fa tsy voatery hoe tsy maintsy mandry amin'ny neuf heures na dix heures anao fa mbola andeha hiasa maraina. Za boka tsy mila izay. Za ny entrepreneur e. Hein? Za entrepreneur, za investisseur. Za tsy mivaky lohan'ny lera andriagna zegny za. Ya. Manana safidy za amin'ny raha tiako andehanana. Manana safidy za amin'ny raha tiako dingeny. Asa azonao? Manana safidy za amin'ny tragno tiako pitrahana. Zay zany antony volaniko aminao hoe tadiava vola. Satria rehefa manana safidy anao amin'ny fiainanao, afaka misafidy koa anao amina vadiana io koa afaka misafidy anao. Fa io zegny tsy voatery sora tsara. Satria agny zao ty zegny maro olo hita manambady vôla. Ho an'ny viavy maro viavy manambady vôla. Tsy dia ny olo io fa noho ny vôla io mampiaritra izy. Areo tsy mahita kan'olo karaha zegny amin'ny fiainana? Tsy dia dia ny olo e. Fa manambady vôla izy. Isan'andro amy mitratry amin'ny namany egny, ambadimbadika egny. Misy bandy ndraiky zegny tsy tia ny mama ty fa tsy tia ny viavinazy io fa misy tiatia agnatiny. Io raha zegny itiavanareo viavy e, io raha zegny nafarana tsy tianay lalahy. Zahay lalahy mety saiky mivôgna aby aby io fô raha zegny aminareo viavy, aleo volagniko aminareo raha zegny. Ny raha tsy tianay titihigny. Ary zay boka raha tsy avitako mila. Za tsy mila tity za. Za mila le tadiavin'ny vôla anah za, vidiko iainako. Zegny le itiavako miasa. Zegny le itiavako entrepreneur. Raha magnano zegny, zegny raha tsy tianay lalahy e. Maro viavy. Raha misy olo tegna proche za tegna ma magnano za be fiainana. Rehefa manam-bola anao viavy mitsabo raha zay, vana ty vadinao. Imagine fotoana zay, hitomany fitiavana anao e. Mety niany izy mandafo charbon, mety niany izy mandafo charbon nambanimbaninao izy. Mety niany asa hoe mandafo azomata asanazy. Mety niany asa hoe mitony katakata asanazy. Mety niany izy. Asa hoe mangala par jour asanazy fa izy io manam-pitaperagna raha jiaby mety hivadiky globe io. Kodiaran-tsarety volagninao baolina, ny avy ambany mety hiakatra ambony. Ke aza atao ifagnambaniagna entigna ifagnambaniagna vôla fa fitiavagna mpanjaka nesa môramôra tsy miengitsengitry. Tsy mitilin-datsaka. Hoana moramora fo. Azonao? Vangoa moramora fo. Fa za mahita viavy maro volaniko ny anatin'ny fitiavana noho izy nampijalian'ilay taloha tagny, ilay tiva afara ndraiky lasa victime. Ohatran'ny naka manokana. Maro nantrehiko hoe mahakasika fitiavana. Fa tsy midika ny ampijaliako ilay amin'izao. Fa inspireko vokaly amin'izao. Ao a. Mety maro zegny aroman'afo vao lahy tiako volagnina eto. Navoan'afo tamin'ny Izao boka raha nitantarain'olo taminahy marina tsy mandinika aminao. Ny raha zegny mampandiniky fa anjarantsika zegny mitsakotsako izy. Ho an'izay manam-panahy, ho an'izay mitsara tonga de jugement mihitsy zegny anjarany igny. Ho an'izay manam-panahy zegny teny araiky. Ty raha nikoranin'olo taminahy. Ilay olo ty izy nivôlagna hoe misy camarade zay agny volagniny nahavoan'afo zalahy e tamin'ny avo izy. Raha ndraiky zegny iarahantsika mahay zegny misy viavy io zegny diana aminao io andeha hagnangona kariagna fô. Enfin izy magnano valise mena, izy sapo, izy lôso. Ky naman'ny olo nitantara taminahy zegny izy nikoragna hoe avoan'afo zalahy namako zay agny eo izy. Namboarigny tragno tandakoron'ny viavy ty. Nividianana toabily, nagnamboarana tragno vato. Iny semaine volagniny nagnamboarana tragno vato io tandakorony tandakorony viavy viavy ty izy. Nisarahany laolo ty. Zay donc izy mbola tsy ampy 3 mois lala hafa nitsofika tragno io izy. Ke za rô zany ozy ozy izy mivôlagna anao rô izy atsika lalahy rô izy alailay olo volagniny magnano dépense trop amina viavy eo izy. Hainao iny raha tegna tiam-biavy amizao izy tsy ilay izy agnamboaranao tragno, tsy ilay izy ividiananao tany. Zegny volagny olo ty olo taminahy fa za mbola mandiniky raha zegny est-ce que marigny sa tsy marigny. Mbola amy commentaire ambany ao zegny hevitrinao mahakasiky raha zay zegny raha ohatra ka managna hevitry zegny anao. Fa ino zegny raha tian'ny viavy iny volagniny? Izy ndeha indesin'ny gogna baba amy moto, ndeha indesin'olo amy toabily mandeha mihinagna any amy gastronomie pizza. Ino raha mampivavava izy eo? Ila olo ty nifôfa tapaka mety vady aman-janany hoy izy nitsabo tragno tany zao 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 nefa nesa misy belle madame hoe niditra ato. Oui, oui bébé, oui. Hiava tokoa moa. Ya. Ya. Ok. Ya, madamo mikaiky. Ah, ila olo ty zegny fa nantrendreky namelogno vady aman-janaka. Zegny ny raha nahazo e. Tsy haiko arô viavy na mahavita raha zegny marigny na tsy mahavita zegny fa io ny matetiky mahatonga olo araiky lasa entrepreneur na hoe lasa tia vôla midiniky olo maro ake. Miafy ho an'ny vady aman-janaka mba ho tafita. Fa mbala misy viavy zegny miaraka mijaly mahavita raha zegny. Za zegny amy raha zegny somary laninlany fagnahy za mandinidiniky raha zegny za e. Possible marigny ao minominona. Viavy zegny amezanao lera izy fitiavagna ake vôla raha ilaiko izy. Viavy zegny amianao vôla anao tsy dia ake loatra vôla raha ilaiko izy. Avy edy e amy raha volagniko tamy taloha balancer. Raha rô viavy koa tokony mampi-comprendre amy raha io safe misy zegny vadinareo tsy ilanareo io. Mandeha mitady vola an-tany lavitra, raha hafa raha tsabonareo. Misy ndraiky arô manafolahy. Vana ty ty zanak'olo. Azondreo onogno izy igny e. Sao ndraiky magnano babanjao volagniny Delvis. Zay boka nataoviko ireto Delvis mikoragna fitiavagna marigny laolo. Tandrignesana ireny Delvis babanjao zala manafo aby e. Marary e izy koa voan'igny anao. Igny tsy mety. Tsy mety nataon'i babanjao. Misy ndraiky zegny bandy tsy vita amin'izy mitôrogno bôgôsy ty, mitôrogno izy manam-bôla miasa andafy, vana ty ty zanak'ôlo aty miaritry ny mamay, miaritry mba ho fidèle, tena aza avy ao mbala lelenina porofo, azondreo onogno ziava koa e, azondreo onogno raha io, ke tsao ndraiky anao avy eo tonga eo lasan'ôlo fô aminao. Anao mandinia tsara fa tsy vitan'ny vola za raiky fiainagna ty. Tsy vitina vola volaniko igny e fa qualité de vie. Ninahy zegny izy ty mba koramby fô ninakahy teto niany igny fô ho an'izay manam-pagnahy zegny mandinika aminazy igny mieritreritry, tôraka ny tady ny tandrokon'aomby, tôraka zegny ny teny. Anao mahay ny tohiny zegny. Ke magnano zegny izy e. Fitiavagna io gôgno, io zegny mila balibalancegna raha io volaniko. Izy koa raha raiky zegny tiavinao loatra volaniko mety hanimba anao. Tiavinao loatra vôla io, anao sahiragniny. Fa izy ndray zegny tsy maintsy tiavinao izy. Tsy maintsy tiavinao azahoanao izy. Ahatamana izy. Itiavinao loatra ihany igny izy sahiragnizinao. Maty navintesina. Itiavinao loatry Facebook manahiragna anao izy. Itiavinao loatry viavy io sahiragna anao. Itiavinao loatry manafolahy sahiragnina anao. Balancer zalahy. Ah, tsaorako zegny anao nitandregny aleo mialako eo koragna fa tsao ndraiky maro loatra raha tafivolagna zegny. Ataoko fa mety nikosisisy. Zoron-tragnon'olo maro koragna anah teo igny niany. Ambilà zegny hevitrinao am commentaire ambany ao. Mba tantara aminay zegny ino zegny ny raha nafy nandalo tam fiaignananao de ino zegny solution mba azonao rasaigny amin'olo agny ho agny fa regninao za teo igny nivolagna ninakahy igny miambigny ninonao koa zegny anao. Ho an'izay mbala voalohany zegny agnaty chaîne ty aza adigno mi-abonner de partager am namanao agny zegny. Sao fo zegny mba misy raha azo nitsoahagna tamin'ny contenu-ntsika niany igny zany. Isaorako anao mbala ny namanao tery ty tanjagny ty faramparany tandrignesa feon-kira mandeha zay. Zay. Raha misy zegny ny andro sarotro amin'ny fiaignananao zegny aza adigna zegny mandiniky amin'ilay andra tegna tianao zegny. Raha misy raha sarotro Aza adigna mandiniky andra tegna tianao zegny de ampodipodiana amin'ny saigninao. Raha ohatra anao nafaka examen, diniho ampodipody agnatin'ny saigninao. Raha ohatra ka anao nahazo vadiagna zegny de diniho ampody amin'ny saigninao. Raha ohatra ka hoe lay raha tegna tianao zegny diniho mimpodipody fa hiôva fo zegny fiaignananao io. Amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy ataoko fa ahazo zay irinao zegny anao amin'ny fiaignananao zegny. Peace and love.